Ny fanaferimberintsika foana moa ty le hoe mena fepotoana eritreretana hatramin'ity faravolana jolay ity ireo kandidat telo, eo le hoe ho avy ny sazy, eo ny hoe kitikitihana ny firafitry ny CES mety azo ovana ny lisitra ireo kandidat milatsaka. Eo anatrehan'izany andriamatoa Raintsonary dia mizarazara be ny hevitra retsy kandidat anankitelo moa dia ao ny hoe tsy mitovy hevitra ireo ary reo no hifampitana. Eo ndraiky io ny kandidat telo mihoatra amin'ilay valo amby telopolo hafa. Ao anatin'ny valo amby telopolo ndraiky io mbola ao ny kolektifa sy ny tsy maneho ny heviny sy ny karazany dia miparitaka le hery sy ny vondron'olona eto Madagasikara andriamatoa Raintsonary. Ary efa naverimberina foana moa ny tsy resaka zarazarao anjakana ve nitrangan-javatra tahaka an'izany a politika maloto napetraky Galeny tany amin'ny fanombohan'ny fanjanahantany. Rehefa tena adiniana nefa andriamatoa Raintsonary ny zava-misy eto any dia eo ny adin'ny frantsay na sy ny amerikanina anisan'ny mahatonga an'izao krizy zao tsy mifa. Rehefa diniana ny jikam raha miteny François Coldblat fotsiny tsika ohatra dia manizingizina ny miala ny kandidat telo omenai ny sazy ery ampita nefa ny amerikanina dia miteny hoe alao hilatsaka daholo zay olona afaka mifaninana so mamelona krizy politika vaovao dia sahirana mpanara-baovao. Rehefa nanontaniana manoloanan'izany fifanoritan-kevitry Paris Washington zany a iraha mitany lamamira dia nametraka ny hoe ny fanapahan-kevitra andraisin'ny jikam matany Etizabeba ihany no izy. Ka maliana angamba andriamatoa Raintsonary ny hoe ohatrotriny ahoana moa zany ny hoe jikam raha oharina amin'ny Frantsa manao fanambarana na ny amerikanina manao fanambarana amin'nyrazanyteny raha mitany lamamirazany hoe ny fanambarany jikam ihany no izy afaka mitaingina eo ambonin'ny Frantsa sy Etats-Unis ve raha mitany lamamira? Misaotra anao namany Ismaely. Tsy ambaovao telo aloha no ataoko alohany amaleko le fanontaniana. Tsy ambaovao voalohany araka nyvoalazanao teo dia ity raha nivory tany Addis Abeba ny jikam tamin'ny andron'ny fitom-pirenena malagasy enina amby roapolo jona dia nanapaka fa hosaziany ireo kandidat telo tsy mety miala sy ny olona rehetra manodidina azy. Notapahana tany Addis Abeba koa fa ahato ny famatsiam-bolona ny fifidianana. Tsy ambaovao faharoa na dia ao aza ny raombava ataony fianakaviambera sy ampirenena tsy mety miala izy telo mianakiny ary ny mpomban'ny filoharavalomanana moa maly sabotsy dia nilaza fa tsy hiala raha matoa lalao ravalomanana. Noho izany nanapa-kevitra ireo firenena mpamatsy volany pasem fa ahato ny famatsiam-bolan'ny fifidianana eto Madagasikara. Tsy ambaovao fa telo farany tonga teto ny jikam tamin'ny sivy jolay nitondra delegasiona mahafonja nahitana vahiny be dia be raha tsy hanonona afa-tsy sisano sisimao amin'ny anaran'ny sadek raha mitany lamamira amin'ny alalan'ny CPS ny union africaine jean claude de lestrac amin'ny anaran'ny COI christophe gilou amin'ny anaran'ny OIF sy ny sisy. Rehefa vita zay namany Ismaely na ny famakafakana azo atao mialatsiny nytenenyity fa sady bado no tsy manankambo ny mpitondra sy ny mpanao politika malagasy. Efa ataony fianakaviamberasam-pirenena tsinotsinona dia mbola mamerindesona ohatra ny zazakely ihany. Mbola milaza fa mandika ny lalàna iraisam-pirenena ny jika. Mbola milaza fa manitsakitsaka ny zon'ny olom-pirenena malagasy ny jika mandrara azy ireo tsy hilatsaka. Mbola mampatsiahy ny fanambarana nataony filoham-pireneny sadek ny vory tany Daresalama tamin'ny valo desambra tamin'ny taona lasa sy ny sisy sy ny sisy. Impiry aho no nilaza fa tsy miraharahan'izany ny reptilien. Tsy ny tenako akory no inona fa eo imason'ny reptilien tompoko olona tsisy dikany ianareo fa raisiny ho mpiasiny ka tsy ny fanajana lalàna no zava-dehibe aminy fa ianareo mpiasany tsy maintsy manaraka ny baikony na mifanohitra amin'ny lalàna aza. Teti-panjanahana efatra no ampiariny fianakaviambe iraisam-pirenena eto Madagasikara izao raha vitsy. Voalohany araka voalazanao teo namany Ismaely ny zarazarao anjakana, faharoa ny tetikadin'ny dona, fahatelo ny jadon'andriana ary fahefatra ny fifanarahana atao any andamosin'ny fahavalo. Resiko tsirairay ireo.
efa diso fantatra ny zarazarao anjakana. Asain'ny fianakavia amberesam-pirenena miady amin'ny candidat telo ireo candidat ao amin'ny collectif de candidat na bande de 21 dia miady mafy tokoa. Ary mba hiady amin'ny mpitsara ny mpahalalana, asain'ny soloana ny mpitsara ao amin'ny CS dia miady amin'ny mpitsara ny mpahalalana. Etsy ankilany. Fantatra fa ho vokam-pifidianana diso no avoakan'ny senite rampitso kanefa tsy asain'ny fianakaviambe iraisam-pirenena ovana ny mpikambana ao amin'ny senite indrindra fa ny filohany satria olona mpanaraka ny baikony. Rehefa mivoaka ny vokatra avoakan'ny senite na diso aza tereny fianakaviambe iraisam-pirenena anaiky ny olona rehetra. Izay tsy manaiky dia ho darofany bomba. Tsy tombatombana izany tompoko satria izany foana no mitranga any Afrika araka nampatsivy namany Ismaely tamin'ny fampidirana teo amin'ireny rafitra lazainy fianakaviambe iraisam-pirenena fa mahaleo tena kanefa mandray baiko aminy dia ny CEI Commission Électorale Indépendante, ny CENAP Commission Électorale Nationale Autonome et Permanente, ny CNE Commission Nationale des Élections, ny CMI Commission Électorale Mixte Indépendante, ny CNI Commission Électorale Nationale Indépendante. Tsy afaka hiavaka amin'ireo ny senite eto Madagasikara tamin'ny 5 jolay lasa teo aza no tsikerain'ny ministry ny atany Florent Rakotoarsoa mafy ny senite tsy namoaka ny datim-pifidianana fa nanakina an'izany amin'ny fanavaozana ny mpikambana ao amin'ny CS sy ny famoahana ny listy ny kandida vaovao zavatra mbola tsy misy akory hoy andriamatoa Florent Rakotoarsoa. Dia nanontany tena mihitsy aza ity ministry ny atany ity hoe mahaleo tena marina ve senite raha oharina amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena. Izy moa tsy namaly fa mazava ny tiany olazaina. Amin'ity resaka zarazarao anjakana ty any asain'ny fianakaviambe iraisam-pirenena miady amin'ny FFKM ireo kandida rahabe ka yes dia manenjika tokoa ny FFKM manondro ny FFKM ho manao coup d'état théologique. Asain'ny miady amin'ny fanjakana ny mpandraraha malagasy dia miady tokoa satria tsy mety mandoa etra amin'ny fanjakana izy ireo fa apetrany amin'izany compte séquestre izany ny vola etrany. Ary faly ery azy ireo mpandraraha ireo milaza idehaka fa efapolo miliara ariary ny vola etra tsy nampidiriny any amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Ny mahamenatra namany Ismaely dia ny mandre fa ny mpandraraha vahiny indray no mandoa ny hetrany ara-dalàna amin'ny fanjakana. Tsy tsapan'ireo mpandraraha malagasy ireo akory fa ny andravan'ny Madagasikara no tanjo ny fianakaviambe iraisam-pirenena.